nanatanteraka fanentanana amin'ny tsy fisotroana sy fandraisana zava-pisotro misy alikaola ary indrindra ny fanalavirana ny fidoroana zava-mahadomelona ho amin'ny mpamily fiarakodia sy mpisafy kodiaran-droa ny ratsana fanantenana FJK mitosy na ny vokovoko manga. Fanentanana izay natao tamin'ny lalam-pirenena voalohany iny. Mitondra fanazavana ny filohan'ity fikambanana ity, Andriamatora Arson John ny rianantenaina. Entoko ty etsika ty moa zany dia etsika fanentanana noho ny fahitana fa tena mirongatra be ny loza mpifamoivoizana noho ny eo tsy fitandremana eo ihany koa noho ny fandraisana zava-mahadomelona dia fiara-miasa natao niaraka tamin'ny gendarmerian'ny brigade de gendarmerian'ny Ambatomangavavy zany izy ity mitovy moa ny tanjona ao anatin'le izy ho an'ny sampana vokovoko manga manokana ady atao amin'ny zava-mahadomelona ho an'ny gendarmeria fisorohana ny loza mpifamoivoizana dia tao anatin'izay fiaraha-miasa zay zany no teraka ny tetikasa dia fanaovana fanentanana fao be ho an'ireo mpitondra moto aloha zany nanomboana anazy tamin'ity androany ity dia teto Ambatomangavavy no nanaovana azy hatreto aloha zany moto eo amin'ny 500 teo no nanaovana izay fanentanana amin'ny tsy fandraisana zava-mahadomelona zay indrindrindrindra zany mandritry ny fitondrana kodiaran-droa. Ny ho an'ny sampana vokovoko manga manokana moa zany ny ady atao amin'ny zava-mahadomelona dia efa fiainana fa ny amin'ny zao circonstance zao manokana etsika hitantsika ihany koa zao eo anivon'ny polisy nasionaly manao etsika ihany koa zareo ireo miresaka fanarahan-dalàna dia fanindra-dalana amin'izay etsika zay zany hoe manana andraikitra ihany koa ny sampana vokovoko manga ao anatin'izay fanentanana isorohana amin'ny loza fa fanentanana ihany koa amin'ny fanarahan-dalàna ho an'ireo mpitondra moto. Sampana vokovoko manga zany dia tena tsy manavaka zay no atahoran'ny olona mantsy matetika raha vao hoe sampana vokovoko manga dia fikambanany tsy misotro sy tsy mifoka sy mpandray zava-mahadomelona fa mifanohatra amin'izay ary ny tena izy satria amin'ny asan'ny sampana vokovoko manga manokana dia mampirisika izy aloha manezaka surtout nivoan'ny ankizy zany manalavitra ny ankizy kely amin'ny fandraisana izay zava-mahadomelona zay fa ny anankiray faharoa manentana ihany koa ho an'ny olon-dehibe indrindrindrindra ho an'ireo izay voafatotry izay zava-mahadomelona zay hiala amin'izay fahazarany ratsy zay na ataontsika hoe hiala amin'izay fatotry ny zava-mahadomelona zay. Fa araka ny voalazan'izy ireo hatrany dia tsy hijanona vonjy tavanandro any ity fanentanana ity fa atao matetitetika ary isy mihitsy aza fandaram-potoana matipaika entina natanterahana izany. Fantatra fa fiaraha-miasa matitra eo anivon'ny brigade gendarmerie pirenena eto Ambatomangavavy sy Imerintsy Atosika ary ny sampana vokovoko manga eto anivon'ny FJK mitosy no angadina nana sy vinahitana izao etsika teny ilain'ny mpamily sy mpanamory kodiaran-droa izao.